Atolotry ny Radio Don Bosco ho anareo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Sedra mahamay. Nosoratan'i Voahangy Nirina Francia, Hovelomin'i Faly Rakoto miaraka amin'i Niravo Homihajanirina, Holy. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Razanamamonjy sy Holisoa. Fa aiza ihany ary kala fitia iny? Hum, loza miresaka amin'ireo namany ireo indray ngamba zao ry dada e. Mandreraka kiko. Za nefa efa maika be ery etsena. Aa, olo miangaly a. Mandehana mihitsy aloha jereo any fa mahakamo le miandry ela be eto ka. Hum, hitan'i dada re e. Ary andraso alehako eny mihitsy. Haingana ianao e. Zany tsy rototra mihitsy izy ko. Ory fitia a! Mba andao amin'izay moa kia. Efa oviana moa izao izay no niandry an-dry teo? Zay indray miangala. Mbola mba miresaka amin'ireto namako ireto anie aho e. Androany anie mifankahita farany fa vacances isika izao e. Aa! Ary lasa koa aho izany e. Eo ndry. Any an-trano mihaona. Andraso akia ry miangaly a! Zay fa veloma daholo dia bon vacances e! Raha afaka ary hariva dia ho tonga hamonjy ny fety. Manao ahoana fitia? Ah, ty akia misy souvenir omeko an-dry a! Mety tsy hihaona intsony mantsy tsika. Mesory e! Aza mikasika ahy akory, omeo olon-kafa any. Fitia, olon-kafa iza indray no omeko an'ity e? Ianao anie no tiako e! Ka za tsy tia anao e! Tsy olona toa anao izao no sahaza ahy. Olona mba mpanakarena, bogosy na manam-pahaizana. Tsara ihany angamba ianao fa tsy tia ahy e! Tsy hahavita ny sitrapoko ianao. Jereo anie ity mba akanjonao e! Hum! Kisarisary. Ny ôkôlazinao aza mila tsy voaloa foana matetika. Aa! Mialà lavitra ahy ka! Hum! Ary andao koa kia handeha fa inona ary ity? Aza sintomin-dry koa kia a! Dakako eo io raha mikasika ahy eo. Eny ary e! Any anilanao izao fihetsikao izao ny ray andro any ry fitia a! Zay fa veloma ianao. Fa inona ireto mbola ataonareo rankizy a! Tena tsy mba mahalala maika mihitsy nareo ka! Mbola hametraka asa ho an'ireo mpiasa anie aho e! Hum, ka i Fitia ihany nge io ry dada e! Ela loatra ko! Loza mbola mifamaly amin'olona! Sady tsy mety ange akia ny toetran-dry ity ry Fitia e! Raha olon-kafa iny lehilahy iny dia tsy hitan-dry angamba ny lalana fa voafelaka teo ndry! Sarotra be izany hamelaka zandry miangaly ah! Sady tsy olona toa an'ireny aloha e! Tsara ange akia iny e! Sady tovolahy tsotra. Sady hitako hoe hum, tena tia an-dry be ery ity izy. Ka inona ny olan-dry raha ndry miditra amin'iny e? Ka ndry no tiany fa tsy za ko. Midina amin'izay nareo roa aloha fa hisakafo eto tsika e! Avy eo mijery izay ilainareo tsika. Akanjo maivana daholo no tokony hovidianareo zao an! Mafana be mantsy any Mahajanga any a! Ireo short sy maillot de bain-ko tamin'ny taona lasa ireo izao tokony mba soloina daholo ko! Ny kapa, ny tenue de soirée e! Izay tianao re alaivo daholo e! Hay! Oadray! Ary miangaly toa tsy maka fa maninona e? Humm! Mbola betsaka ny ao ry dada a! Sady mbola tsara daholo koa no mbola tiako daholo koa! Humm! Dia miandry an'i Fitia izany tsika ko! Lasa ihany ny saiko amin'ity fitia ity ry miangaly a! Fa hoe ahoana ry dada? Ka ny amin'ny ho avy ny anakako, hijaly io raha tsy mpanan-karena koa izay ho vadiny io rahatrizay, tena marina moa e! Asa aloha e! Iza moa no mbola mahalala izay ho avy? Ankamantatra re izany ry dada! Aloavy amin'izay ny vola ry dada fa afa-po aho! Zay fa Avelako eto aloha nareo roa vavy a! Mbola handalo any am-piasana manko hametraka izay tokony hataon'ireo mpiasa. Dia lazao Neny a! Lasa aho. Zay ve akia nareo vao tongako? Ohatran'ny hoe nividy omby iray vala mihitsy. Ka fitia ihany ange io andrasana io e! Za nga moa nividy na tapa-damba iray aza? Fa naninona akia? Hum, tsy te hividy fotsiny ko. Ary dadanareo nankaiza e? Mbola lasa any am-piasana izy e. Ka hisakafo ve aloha nareo izany izao e? Aa ka efa avy tany amin'ny restaurant nge zay e. Hum, Hay, dia mandehana ary izany amboary ny entanareo roa raha izany kosa ko. Ny anay sy dada manko efa vitako ao. Miainga maraina isika. Afatratra ny entana rehefa tonga dada e. Efa herinandro mahery sahady akia tsika izay no tadiko. Vetivety be. Hita akiko. Ah, ny anah aloha izao vacances mivoaka eto Dago indray izao no mba tiako e. Mandeha fiaramanidina. Azo atao tsara ange izany e. Toy ny nataontsika tany La Réunion. Oay rankizy a! Mikorontana be hono ny any an-tanàna any dia tsy tafapetraka mihitsy i Bary fa te hody ko. Hum! Ary mba rahoviana ihany ary izany vao hilamina ity tanintsika ity? Allô? Allô? Eny e! Patron Bary ihany ity. Aa? Maninona tsara hoe e? May? Ma. Andriamanitro ô! Marina ve izany e? Fa naninona re ity Bary ity a? Za koa aza mba gagako. O ry dada, fa misy inona e? Fa misy inona tokoa? Hitako, sady toa tsemboka be nge ianao izany e! Eny hoa ry Bary aa! Omeo aty aloha hosotroina io rano io ry Fitia a! Ity ary. Tena mandreraka rankizy a! May hono ny orinasa e, nidiran'ireo mpanakorontana ao an-tanàna. May omaly hariva. Andriamanitra. Tena loza ity. Dia ahoana hono? Mba nisy fitaovana tafavoaka ve? Tsy nisy azo noraisina intsony e, betsaka ny maiko. Dia dia ahoana izany? Aa. Inona no atao? Ka izao e, amboary ny entana dia andao hody izao dia izao tsika aloha, ndao. Andray ry dada. An, tsisy hevitra ka. Tapitra ve izany ny vacances? Ndry ity nge indraindray tsy azoko mihitsy ry fitia e. Efa zao ve akia no mitranga any dia mbola hijanona aty ihany a? Tsy maintsy mandeha mody tsika hoa, amin'ny manaraka indray tohizana, ndao. Tena lalina koa iny niseho iny ka! Marina e! Angaha moa isika irery no voa e? Betsaka ihany koa ny voa toa antsika ange e! Ah! Sady tena faty antoka be iny. Betsaka indray izao ny lany hanarenana an'iny ko. Na izany aza ry dada tsy tokony hampiova zavatra betsaka loatra amintsika iny a! Hum. Mampiova satria tsy vola kely ny hanarenana an'ireo simba ireo anaka. Aa, avelako aloha nareo fa misy miantso ahy e. Tery volana sahady izay no nahamay ny orinasantsika. Ha! Izao ity mbola tsy voatsangana ihany izy tiako. Oay! Ry Neny a! Niantso teo tokoa Dada fa tsy tafody hono izy androany. Hay! Aa, dia sao izany natao e! Asaina avoakan'i Ramily gardien daholo izany ny alika rehetra hiambina ko! Inona indray ary ity loza vaovao mahazo ahy ity e? Nisy namaky ny fiarako, lasany daholo hatramin'ny carte bancaire-ko. Efa tany amin'ny polisy aho nanao filazana fa hum. Aleo tsy lazaina ny any an-trano aloha izao ka. natory mihitsy aho. Efa amin'ny roa maraina izao. Eto dia mivandravandra eto fotsiny aho. I Bary koa ty tsy miantso mihitsy. Antsoina aho mamono finday. Ohatray. Ary maninona koa ary izao alika izao e? Hum, toa tsy mpanao ohatran'izao ireo a. Tazo e. Ramily ry tazako tsy mihetsika fa toa mipetraka. Impiry aho izay nanompo maso azy teo nefa Hum, andraso mihitsy aho hidina ka. Ramily a! Ô Ramily a! Ndry! Fa manino ireo alika ireo izany e? Ndry! Toa tsy valianao aho! Ramily a! Andriamanitro o! Resy tory ve? Hum! Aleo mihitsy rangaha hanatonana hozongozonina. Ndry! Lanitro o! Nipitika ny lohany marina. Vonjeo e! Vonjeo e! Miangaly aho, fitia a! Mivoaha fa nisy namono Ramily e! Fa, fa ahoana izao e? Oay, toa mifatotra koa ny tanany sy ny tongony. Inona ary ny dikan'izao e? Miangaly a, aza mihetsiketsika. Atsangano ny tanana ramatoa ty a! Ary aza misy mihetsika nareo a! Iza daholo Rofy daholo ty ireto? ze entana sarobidy Neny a. rehetra. Aza asiana Mipetraha miangana tsara mihitsy aloha nareo raha ary tsy a! te ho fatin'ireo e. Ainga lisany sao tratra eto tsika Jereo e! fa maratra Aingana hoa! be daholo izay roa vavy. Hum. Tsara re izay lazainy dia ataovy aloha. Jereo ange e! Bataina avokoa ny entana rehetra. Jereo! Fongana! Lehilahy efa ho 30 isa angamba ireo mirijarija be mitam-piadiana sy antsy lava lela ireo. Andriamanitro ô! Andriamanitro ô! Fa loza inona ary ity mahazo anay e? Fandrobana faobe mitranga etsy sy eroa. Sazy ve? Nitazam-potsiny ireo jiolahy mibata-nentanay. Miangaly a! Ay, marary ihany tenako. Handositra lavitra aho Fabrice raha fantany izao mahazo ahy izao. Fa, fa nataon'ireo inona koa nareo e? Ka daroka sy vono miampy fanolanana ry Neny a! Loza izany! Ary avy eo vao haingana aloha izay fa marary ka! Ao tokoa, loza inona re ity e? Andraso aho hiantso ambulance sy polisy amin'izay aho. Tena zay sy zay no niseho teto ry Bary a. Tena mampatahotra. Tena loza. Ary hono a, ary ny fiaranao koa ty toa simba. Fa naninona io? Angaha hita e. Tsy maninona re io e. Nifandona mafy fotsiny. Azo amboarina io e. Fa ny nahazo an-dRamily izany koa tena mampalahelo ko. Ary izy roa vavy aloha nanao ahoana izay e? A? Mbola manao visite ny dokotera dia mbola tsy afaka miditra isika e. Hay kosa. Ka tsy maintsy handalo fandidiana hono izany ry ry Fitia a. Sady tena voa mafy be hono. Ny ahy aloha azo tsaboina ihany e. Tsy haiko intsony e. Te ho faty aho. Aa ry Fitia a. Dia amin'izay ve dia hiampy indray izany ny fahorian'i Dada sy Neny? Aa, tsy te hihaino an-dry aho fa mangina aloha e. Ary rangaha efa hitako ity miresaka amin'i Dokotera ity izany a! Taiza tokoa moa? Ah! Eh, izay vao tsaroako. Dadan'i Fitia io. Mamangy marary ve sa marary? Za koa moa dia miasa saina amin'ny tsy misy dikany eto. Aleo aloha hamonjy asa fa tsy. Manao ahoana izay ny salama ato? Mbola tena marary. Izay vao niditra e. Ay, asehoy ahy ny carnet anareo azafady e. Miantsa, fa maninona ato ianao? Fa maninona ianao ry Fitia? Tsy mila anao ary Miantsa a! Mivoaha tato haingana! Vonjeo e! Vonjeo e! Oay, tsy feon'i Fitia ve izany miantso vonjeo izany ry Bary a? Tena izy mihitsy izany! Andao aloha jerena haingana hoe ny zanako izany dokotera a! A? Karamao dokotera aho fa tsy mila an'io lehilahy io handalo foana ato amin'ny efitra misy ahy ato aho e! Na avelao aho ho faty rehefa izany. Eh! Fa nataonao inona izy ry tovolahy a? Ah, miala tsiny aloha madama a, tsy naninona azy mihitsy aho. Tsy misy garde afaka mandimby ahy eto raha tsy rahampitso maraina. Azoko atao anie ny tsy mikasika ny zanakao fa reto marary sasany reto kosa mila ahy. Aa, andraso re fa io dokotera lehibe io no hikarakara anao e! Arono a, ianao azoko tsaboina sa manana dokotera hafa ihany koa? Ataovy ny asanao ry tovolahy a! Mba azoko topazana maso ve azafady ny dossier an'i Fitia? Fa n'inona tokoa moa nareo roa izany e? Zandriko vavy izy. Ary dia ny lasa izy mamanay dia jereo haingana aloha za. Ah, ndray! Hay ve nareo roa vavy le. Ee, izay indrindra. Saingy voa mafy izy mihoatra nenà. Raha tsy diso aho, tsy ilay niara-nanatra taminy ve ianao? Hum, tsy diso mihitsy ianao ka. Mpianatra dokotera aho izao, ary hivoaka amin'ity taona ity. Miantsa re no anarako e. Hay, faly mahafantatra. Izaho kosa Miangaly ny anarako. Hum, dia faly mahafantatra amin'i Miangaly. Fa tsy dia maninona loatra marina aloha ianao mihoatra aminy e. Ary aza matahotra fa ho sitrana vetivety ianao e. Andraso aloha hanoratra fanafody ho anao. Misaotra anao indrindra ry Miantsa a. Izany hatsaram-panahinao dia tsy tian'i Fitia ianao. Eh, tsy sahaza ny toa anareo ary Miangaly araka ny teniny e. Ah, zay aloha fa avelako vetivety eo ianao e. Neny a! Nanao ahoana fitia izay? Hum, tsy naninona izy fa tafavoaka ny fandidiana e. Aiza ilay tovolahy teo iny? Tsara kosa izany ko. Fa atao n'inon'inona aloha izy e. Tsy tian'i Fitia maizina ange iny ry Neny e! Mpiara-mianatra ry zareo. Hay ein! Aa, te hisaotra azy aho. Nanampy be tamin'ny fahaveloman'i Fitia anie izy e! Nisy fotoana tsy nahatsiaro tena i Fitia. Hum, izany ve? Ah, ty izy eto. Hay, hay! Dia misaotra indrindra anao ry tovolahy tamin'ny fikarakarana. Ity misy vola kely e! Ah, tsy misy isaorana izany ry madama a! Ny asako ihany anie no nataoko e! Ah, misaotra. Fa na izany ary an, tazomy any ihany ny volanao. Aa! Tena foko anao ity e! Tena vokatry ny foko re e! Raiso na dia ataonao frais mody fotsiny ihany aza e! Misaotra ary e! Fa aza lazaina azy hoe nikarakara azy tao aho an! Humm, aza matahotra ianao ry Miantsa a! Tena tsy nampoiziko hoe ho hita toy izao ny fiainan'ny volanaiko. Voatery ary tsy maintsy miditra amin'ny fihafiana izay mianakavy tiako. Dada? Ary iny ty mahalasa eritreritra be an'i Dada ho ahy e! Ity fahavoazana mahazo antsika ity anaka. Ny orinasa ity tsy voatsangana enim-bolana aty aoriana. Ny vola miha-ritra. Avia ry izy mianaka aloha hisakafo a! Ndry! Afa-toa tsy mihinana fitia e, fa maninona? Satria tsy mahafa-po ahy ny fiainako tato ho ato izay ry Dada a! Izao sakafo mihen-danja izao ohatra. Sady nialan'i Fabrice namako aho rehefa fantany sy hitany tamin'ny gazety ny nahazo ahy. Hum! Tsy voatery ho azo daholo ny fandria mafana sy ny valala manatody toy izao anaka a! Mafy be anie ny manjo antsika e! Na izany aza, aa, aza ampiafiana be loatra re ny ankizy fa efa zatra fiadanana. Hitako. Indrindra i Fitia. Vao telo volana anie izay no nivoahan'ny hopitaly e! Mbola tsy sitrana tsara. Humm. Tsy maintsy ianarantsika manomboka izao aloha ny atao hoe fihafiana re olona. Raha Zay kosa za aloha aloha. ry dada tsy hahavita an'izany a! Aa! Ianao koa nge mbola manana carte bancaire iray ihany tsika e! An! Tsy izany ve ry Bary a? Ampiasao iny hamitana an'ilay fiara simba sy mba hoe hividianan-javatra ato an-trano ato aloha e! Ny tena marina anie ry Saholy e! Nisy nandroba koa anie ny fiarako tamin'iny fotoana iny e! Lasany ihany ny carte bancaire. Andriamanitro ô! Avy tany amin'ny polisy aho io izao. Vitan'ireo tsy vanona ny décoder azy, fongana ny vola. Andriamanitro ô, maninona tsara! Ary tsy izay fotsiny an! Very avokoa ny taratasy sarobidy rehetra. Andriakako! Tsy namboarina koa ilay fiara. Lafo be ny fitaovana nanamboarana azy dia aa namidiko hanampiana ny vola nanganana ny orinasa indray aloha ka. Fa inona daholo re izany ry dada? Ah, ndray ry Bary, dia tsy niteny ahy akory ianao? Aiza izao izay orinasa vita eo ka? Asa, tsy fantatro na hiarina io na ahoana fa ee, efa niezaka ihany aho aloha e. Hum, mazotoa aloha nareo telo mianaka fa toa tsy mahatelin-kanina mihitsy aho izany ka. Za koa torak'izany. Dada a! Oadray! Fa angaha tsy nandeha nianatra indray ianao ity anaka? Efa ao anie ny frais-nao e! Ka eo indrindra isika izao ry dada a! Maninona e? Hum, afindrao sekoly hafa na angalao mpampianatra aty an-trano ka! Hum, inona indray ity lazainao ity ry Fitia a! Tsy manam-bola be toy ny teo aloha hanaovana an'izany intsony ange tsika anaka e! Raha izany ny teninao dia tsy handeha intsony aho izany mandra-pivahan'ny olana. Hum, ka raha izay no fantatrao fa mety dia ataovy! Amin'izao fahavoazana mihatra amintsika izao indrindra anefa no mila tafity nareo hanandrenana ny fiainana anaka. Manao ahoana Miangaly? Ay Miantsa, efa salama fa misaotra. Fa nankaiza ho avy ity no tsy tonga nianatra intsony e? Fa angaha mbola tsy salama? Hum, mitokona izy ry Miantsa. Hifindra sekoly hono izy e. Hum, tena mba lalina koa ny fiantan'iny zandrinao iny e. Toa tsy ho vitany ihany ny hanatanteraka ny sitrapon'ny ray andro any raha mety ny aminay. Hum, raha izany toa anao ry Miantsa dia hadinoy ihany izy ka. Manaova zavatra hafa. Tena tiako anie izy iny ry Miangaly e. Eny e, hiezaka ihany aho aloha e. Ary andao aloha hisotro lasopy ato ry Miantsa raha tsy maika ianao a. Ah, tsy maninona fa andao e. Fa inona ary izao zavatra miparitaka sy vaky ary mikorontana ao izao? Sanatria ve misy jiolahy tafiditra indray ao an-dakozia ao izany? Neny a! Tena tsy misy mamaly. Andraso hoe raisiko ity vatan-kazo be ity dia hijaikojaiko moramora ah, na ilay basy ka. Izay mihitsy. Ato an-dakozia ato izy izany. Ary hitifitra avy hatrany aho fa za tsy hisomonga. Neny ah! Neny! Neny! Fa inona ity ataonao? Toa vakianao daholo ny entana. Ay tena ny mpangalatra ato! Tapahako amin'ity hazo ity ny lohan'ny tenany io. Neny a! Neny! Fa maninona ianao e? Maty be ianao. Toa maratra be sady toa may menaka be. Ny tena izany mampahorana eto izao a! Maty tenany io, maty. Neny a! Neny! Fitia zanakao anie ity e! Inona neny ity? Andriamanitra ô! Maty aho marina! Tena lasa adala Neny! Fanina aho! Vonjeo e! Vonjeo! Ah, aleo aloha hivoaka ato an-dakozia ato ka. Aiza koa ary ilay lakile teo? Ity eto. Andraso hidiako avy aty ivelany. Aiza ilay telefaonina teo aloha hetsiko an'i Dada? Aty. Kay marary koa ilay voakapony mafy teo ko. Allô? Dada, modia ianao izao dia izao e! Allô? Miangaly, modia akia izao dia izao aloha! Dia izay izay ny zavatra nitranga tato ry dada a! Tena loza izany ry fitia ka andraso aloha tsikiloviko eto am-baravarankely hoe ary he ohatran'ny tsy mihetsika an! Ameo aty aloha iny lakile any aminao iny e. Vaky daholo ny varavaram-pitaratra nanaovany azy ko. Dada, tandremo fa mamono avy hatrany izy a. Sy andraso e. Ah, zay. Any aloha anatonako eny aloha. Moramora. Tena tsy mihetsika ry fitia. Ary sady maratra, votsotra, masaka be. Ny raharahan'ity menaka mama ity angambako. Tena tsy mahatsiaro tena ity. Miantso ambulance haingana e! Saholy a! Saholy a! Fa ahoana? Fa nisy inona indray e? Nentin'ny ambulance any amin'ny hopitaly Neny. Fa naninona? Narary akia. Tsy fantatro. Lasa adala angamba. Andry kiaky o! Fa inona ary izany e? Ka za ary vao velon'ny vatan-kazo tetiko. Manaintaina be daholo ny tenako. Aiza hoe ho jereko? Ao an-damosiko ao. E, eo. Ay! Ay! Oay ry fitia! Tena mangana be marina izy izany. Ary andao koa ndry ho entina mba ho jeren'ny dokotera. Dada, mahereza re fa aza kivy a. Hum, zao ihany izy anaka, n'iza n'iza teo amin'ny toerako an, dia mety ho lasa adala anaraka toa an'ny reninareo iny koa. Na hamono tena mihitsy aza e! Humm, aza miteny an'izany moa ry dada ka! Ka tena loza anaka ko! Ho aiza ary izay raha sanatria maninomaninona eo koa ianao? Betsaka ange ny voa tahaka antsika noho ny toe-draharaha iainana e! Miseho ny Madagasikara! Dia oviana ary vao hifarana izao fiainana mitotongana izao? Eh eh, tsy fantatro intsony re anaka! Ny mahazo antsika aloha izao no fantatro e! Fandrobana atsy, fandrobana eroa! May avokoa ny tsena lehibe! Dia mitokona ny mpiasa maro. Hum. Tsy misy mandeha amin'ny laoniny mihitsy izany eto. Mijaly ny vahoaka ry dada e. Pss, ianao koa tiako. Ny mahazo antsika ity, lafo dia lafo ny fanafodin'i Saholy reninao hanasitrahana ny may sy ny feny anie e. Ary rehefa sitrana izy izany dia mbola hifindra any amin'ny fitsaboana aretin-tsaina indray koa ko. Tsy zakany mihitsy anaka ny manjo antsika ka izany no mahatonga an'izao a! Ary fitia ry dada? Ny fitia indray aloha mivoaka androany hozy ny dokotera e! Hay kosa! Dia aty an-trano izy manohy ny fitsaboana. Ka mandehana aloha amboary ny entanao e! Ity ny vola ataonao frais anaka. Ohatray! Fa ho aiza dada e? Ka hitady vola amin'izany zavatra miseho rehetra izany aho anaka? Dia aiza hono ny hitady? Ka izao no ataoko anaka, hivarotra an'ilay fiara iray sisa tavela aho hikarakarana ny reninareo aloha. Dia mijanona hatreo ny fanohizana ny fananganana ny orinasa may izay tsy vita sasaka akory e. Izay fa lasa e! Andriamanitro, inona re ny ataoko e? Mampalahelo ahy dada. Ary tsy miangaly ve io mitanondrika io e? Andraso hoe anontaniako. Miangaly e! Fa maninona eto indray ity ianao e? An? Miantsa. Fa ahoana? Efa ato ianao. Loza ange ry Miantsa ny nanjo anay mianakavy e. Fa misy inona indray ry Miangaly a? Tantarao ahy e. Hitanao, tsika sy ianao ilay nihinana lasopy iny. Dia nisaraka teo iny tsika tamin'iny dia toy izao sy toy izao no nitranga. Mampalahelo ahy nareo ry Miangaly a. Tsy manam-bola be aho na harena fa ataoko izay vitako aminareo e. Eh, misaotra. Ary reny iny fa nivoaka ny mpanao visite. Andao tsika hiditra. Mody hono aho akia. Ary aiza dada? Mbola misy nalehany. Ary andao ary ahorina ny entana e. Ary inona no ataonao eto ry Miantsa? Tonga handatsa ny fahavoazana manjo anay? Hum, io indray indrisy ny hadalan-dry ry Fitia a! Ambarako izao ny efa mahazo antsika dia mbola miavinavimbava ihany e! Izao no lazaiko anao ry Fitia a! Mbola tiako foana ianao sady vao mainka aza mampalahelo ahy. Ataovy izay ataonao ao fa hanao izay vitako aminao aho e! Very maina izany e! Satria na mandrakizay aza dia za tsy tia anao. Eny ary e! Tsy maninona izany ry Fitia a! Izao an! Fotoana fohy koa sisa no mety hahatazanareo roa eto dia mety samy hanana ny fiainany anie tsika e! Dry! Fa ho aiza ianao ry Miantsa? Hanohy ny fianarako any ivelany aho ry Miangaly e! Telo taona eo angamba no any. Izany? Hay, tsara kosa izany ko! Avy any aho dia mety ho lasa mpanankarem-be dia mety ho tian'i Fitia amin'izay angambany. Ataovy ao anaty nofinao izany ry Miantsa. Hum! Aza laozanareo mifamaly eo fa voaorina ireto dia andao amin'izay ary tsika e! Andao ary, ho entiko ireto entana sasany ireto dia lasa hisakana taxi ho anareo. Za akia tena mamporisika an-dry ry Fitia ny amin'ny miantsa a! Tsy azo terena ho azy izany. Ze any aoriana any no tsy fantatro. Hum, amin'izay fotoana izay nefa mety ho tara loatra ry Fitia a! Hay ve dada e! Ka izao a, avy nanatitra ny fanafodin'i Neny aho dia nitondra an'ity ho anao ry Fitia a. Efa metimety ary dada a, efa tsy dia maninona loatra. Dia miverina mianatra nareo roa vavy rehefa salama e, zany a! Ie. Efa avy nitady fianarana tsotsotra hianaranareo roa aho zao. Miezaka manao izay ho tratrako aho anaka. Mbola tantara lava ny momba ny fahasalaman'ny neninareo ko. Ary aleo ataoko ny sakafo aloha e. Inona no tian'i Fitia? Tsy misy mahafa-po ato ny taloha intsony e. Ataovy izay ataonareo ao. Fitia, raha izany aloha dia mety tsy ho hitanao hatreto an. Iny ny vola ry Miangaly a! Ataovy izay vitany iny anaka. Tena fianarana toy izao ve sisa ny hiafaranay? Henjana ny vadiky ny fiainana ka. Tsy tamana amin'izao aho e. Inona ary no ataoko? Tena efa fotoana maharitra nitsaboana an'i Neny nefa toa tsy miova mihitsy. Eny amin'ny hopitaly fitsaboana aretin-tsaina izy izao. Hum. Aleo aloha hody haingana hanampy an'i Dada ka. Ny orinasa izay nalehany koa moa dia nanjary nandà azy avokoa. Toa henoko nifanaraka tamin'ny patron be izy fa hoe hivarotra ny orinasany tsy vita. Asa raha hanao ahoana izay? Efa nivezivezena firy volana tany koa moko. Fongana ny fananana. misy olona tonga ato? Hay ve dada efa ato e! Ndry! Fa inona ny itomanian'i dada e? Fa naninona neny? Hum. Eh, tsy izany ry Miangaly a. Ny fahasalaman'i neny dia ny omaly tsy miova anaka. Eh, tsy izany akory no mahakivy ahy. Fa inona ry dada? Izao no izy anaka. Namadika ny tsipaka am-bava fo ahy i Dani patron be namako akaiky fahiny. Namadika ahoana fa tsy azoko? Lasa ny orinasa sisa kely tsy forehitra. Nahavitany kolikoly be tao. Dia lasa izy no tompon'ny madiodio zao. Noararaotiny ny fahavoazako anaka. Tsy nandray aho na iraimbilanja aza. Ary tena lehilahy tsy vanona mihitsy ilay danin-doza iny sy ny fianakaviany raha izany a. Lozako. Maninona no tsy novonoina ho maty any e? Tany efa tsisy fanjakana ity. Fanjakan'i Baroa. Aiza intsony izay basy e! Tsy te hanao an'izany koa aho anaka. Ny tenako mihitsy aza no tiako hovonoina. Ah, mipetraha mihitsy aloha ianao ry Miangaly a! Mipetraha mihitsy aloha. Misy zava-dehibe tiako ataonao manko. Ento ary ny tenin'i Dada fa mihaino aho e! Mbola lavitr'ezaka be hoa ny fitsaboana an'i neninareo araka ny teniko taminao teo an! Ny vola anefa anaka tsy misy. Ny asa koa torak'izany. Noho izany, nandray fanapahan-kevitra anaka fa hivarotra ny trano aho. Ahoana hoe ry Dada a? Dia aiza indray izany tsika no hipetraka? Efa nisy trano hitako hofaintsika ry Miangaly a! Ao amin'ny Rasoherina e! Aa! Rasoherina Masidoza ve? Ao aminy indrindra no misy ko! Tsy manan-tsafidy aho fa izy no lalana tsy maintsy izorana ry Miangaly a! Dada! Izany no izy anaka! Hum! Aza kivy e! Hanampy anao araka izay vitako aho. Sady tsy handao anao aho ry Dada na inona na inona hitranga. Misaotra anao aho anaka. Ka izao e, alamindamino ny entantsika an. Lazao amin'i Fitia rehefa tonga eto izy amin'ireny resaka nataontsika mianaka ireny. Tsy te hiresaka aminy aho manko anaka. Misy fiara hitaona ny entantsika rahampitso e. Fa nankaiza akia Dada? Lasa izy e. Mbola be zavatra karakaraina izy. Fa hono hoa akia. Hum? Afaka mijanona tsy mianatra ve aloha ndry rahampitso? Fa misy inona akia? Sady te hijanona mihitsy koa aho fa tsy tiako ny any e. Hum, ary tena tsy miova toetra mihitsy ange ndry e. Eny fa na dia izao aza manjo antsika. Hum, hafa anie ny taloha e. Ka mila mitady vola amin'ny fomba rehetra aho e. Tsy mahazaka tsy manana aho. Izao akia no ilako an-dry a. Hanampy ahy handamin'entana. Dia hifindra trano isika rahampitso. Maninona? Izany e! Hifindra trano isika fa amidy ny trano. Miala tsiny aho fa sady tsy afaka hanampy an-dry aho no tsy hitaona an'izany no tsy hipetraka any koa. Andray. Mazotoa nareo fa za handeha. Ary handeha ho aiza ndry? Any amin'izay tsara sy mahafinaritra e! Izao mihitsy aho dia handeha sy hanamboatra ny entako. Oh ry fitia a! Sangisangy ve izany lazain-dry izany e? Misangisangy ve ny fijerin-dry ahy izao e? Matotra tsara izany. Aiza e! Telo volana izay no nifindranay tato. Dia izaho sy Dada irery sisa ny ato. Mifandimby izay mianaka no miandry sy mikarakara sy manatitra sakafo ary fanafodin'i Neny. I Fitia indray moa tsy hita hoe nankaiza na nankaiza. Midina hatrany ny fari-piainanay ato satria dia manomboka mitady tsy hahaloa trano sy jiro sahady indray izay. Ny asa atao tsy misy fa mikorotana ny eto an-tanàna. Hum. Asa re izay hiafaranay ity ka. Lany amin'i Neny ny vola mihoa-papana nefa toa tsy misy fiovana mihitsy. Asa angamba avoaka eny amin'ny toeram-pitsaboana sisa ny azo atao. Loza ihany ity zatra nanana sy tsy nahay niafy ity ka. Tena lasa mpivaro-tena toy izao ve ny niafarako? Asa raha fantatry ny raiko izao. Aa, naleoko ihany niaraka tamin'i Miantsa. Zao aho lasa pasipasy. Aa. Ratsy tokoa hoe mody ho jereko eny amin'ny hopitaly eny iny. Saoly a! Saoly! Efa mba nanao ahoana ianao izay e? An? Saoly iza no anontanianao? Ary ianao no iza? Tsy fantatro ianao. Mandehana mandeha any ka! Andriamanitro o! Tena tsy ho sitrana intsony ianao ry Saoly ka! Toa vao maika koa miha adala miaraka amin'ireto adala ato ireto ko! Hum! Aleoko mahita anao mivoaka ato ka! Ny vola rahateo foana indray ko! Vonjeo e! Vonjeo! Vonjeo fa misy jiolahy e! Misy jiolahy tafiditra ato! Vonoy izay ho ahy e! Vonjeo! Saholy a! Sa ok izay! I Bary ihany anie ity e! Sao izany vao tena manin-dreriko. Lasa any an-dafy no miantsa hozy ilay dokotera lehibe. Oay, ary tsy i Fitia ve ity tany ity sa olona mitovy e? Hum, tsy fomba fitafiny mantsy izao zipo fohy apotope e, e kiraro avo. Hum, marina raha tsy ohatran'ny mpivaro-tena. Loko mena amin'izany marevaka midorehatra. Ny volo toa volon'adala be. Hum, tena tsy diso aho fa tena izy ity. I Fitia mihitsy io e. Miangaly! Fa angaha akia mbola ato foana Neny? Tsy ato intsony izy ka, nisy olona notadiaviko. Miantsa, henoko vao izao fa tsy eto hono izy fa lasa any ampitan-dranomasina. Hay ndry mitady azy koa? Ie, mba te hahita azy aho. Hum, fa hono hoa, Hum? inona izany izao ny asa ataon-dry? Dia aiza ndry mipetraka? Ee, any amin'izay misy ny vola no misy ary Miangaly a! Mifindrafindra olona sy ny toerana. An? O ry Fitia a! Dia sanatria ve. Voalazan-dry. Izao fitafiko, fihetsiko izao anie no manambara an'izany e! O ry Fitia a! Andao hody. Hitady vahaolana isika. Miangavy sy mitalaho amin-dry aho. Ao lelafiko ny faladian-dry. Hody any amin'ny fahantrana ve? Aleo aho izao ihany ka. Ka dada ange malahelo an-dry e! Mafy ny mahazo azy any. Toerana hitako iny e! Tonga any aho rehefa te ho any. Zay fa velomy ndry e! Mbola maika hamonjy fotoana aho. Dia veloma koa any amin'ny miantsa any rehefa sendra mba mifanena nareo. Oh ry Fitia a! Fitia! Ha! Tena lasa ihany izy. Oay, teny i Dada ity. Allô? Allô? Ahoana izay ry Dada? Zao anaka, tongava aty amin'ny hopitaly misy an'i Neny fa hoentina mody izy an. Mandraisa ndry bus ary aza ela fa miandry ndry aty aho e! Fa angaha hody izy? Tsy misy hevitra intsony ny resaka vola anohizana ny fitsaboana e! Rasoherina tompon-trano koa aza nampiantso ahy tamin'ny maraina anakako. Hum! Hoe ahoana indray hono? Miala ny trano hono tsika dia hifindra ao amin'ny tranon'ilay gardien e! Nalefany mantsy ilay gardien fa marary tsy mahavita asa hono ko! Dia hisolo ny asany koa hanefana ny hofan-trano tsy voaloa e! Avy eo afaka izay vao afaka manome karama ahy izy ko. Izany ve ry dada? Izay re aloha fa avy eo tohizana ny resatsika mianaka e. Tongava haingana ianao aty an, lany koa ny crédit an'i dada e. fiainako. Tsy heno intsony ny momba azy, tsy fantatra hoe ahoana. Raha fantatro toy izao ny niafaran'ny fiainanay, tsy mba nampianta zanaka sy nampanara-po azy toy izao mihitsy aho. Dada! Dada! Faly be aho! Fa ahoana ry Miangaly a? Inona hozy izy Dada mahafaly anah? Ahoana anaka? Tafiditra miasa ao amin'ilay hotely lehibe vaovao aho. Eny hoa, manao serveuse. Izany tena tsara izany anaka. Ee. Isaorana Andriamanitra ko. Ie, ho avotra ihany tsika ry Dada. Eny anaka. Iray volana no andraisany ahy ao hono dia mhm. ampanaoviny réceptionniste indray za avy eo. Hay kosa. Nahita ny mari-pahaizako izy dia vonona be mihitsy. Mhm. Neny a, ndreto misy zavatra kely nentiko anao. Mino aho fa indray andro any mety ho sitrana ihany ianao. Omeo aho ho any daholo ireny e! Noana aho! Ndao ty! Lasan'ny jiolahy daholo ny vola e, ny sakafo e, ny entana e! Ireny e! Ireny! Enjeho! Haingana! Haingana! Lasan'ny jiolahy! Hum, Dada, aleo voasiko io ovy sy karaoty io fa mandehana aloha ianao maka aina. Ao ary anaka, ataovy ary. Tena loza ity. Tsy nety nandray amin'ny maka sy manatitra ny zanany intsony ry zareo. Eny hatramin'ilay mipasoka kely aza. Mandehana aloha mitsabo tena hoy zareo. Nomeny vola handehanako any amin'ny dokotera aho. Dokoteram-panjakana tsy mandoa vola no alehako. Tena marary tokoa anie aho sady mahia e. Le angatra hono kely sisa dia ho sitrana fa miahiahy mpitsabo sao dia misy aretina hafa hoy zareo dia mila manao fitiliana dia rahampitso hono ny valiny. Humm dia ho aiza aho? Hody ve? Haa toa tsy te ho any aho amin'izao paoziko izao ka. Andeha hitady toerana hitapifiana aho. Loza. Tena efa manatobo avokoa ny toerana rehetra saika hitapifiako. Betsaka izany mahantra izany. Ry amin'ny sortie ry toa misy olona. Aa andeha hamonjy anie aloha. Toa ramatoa lehibe iray ihany no mitakoko eo io. Aleo aho Rabebe mba eto akaikinao eto a! Tena tsy mamaly ahy izy fa ny lamosiny no omeny ahy. Faly be ery ilay madama patron. Tiany be hono ny fomba fiasako. Dia nomeny frais aho. Hum. Aleoko mandeha tongotra sitranay loka ho anay telo mianaka ity. Maninona indray ary Saholy no toa valohalika be toy ity e? Anontaniana tsy ahitana valinteny mahafa-po mihitsy ary toa mamay izy izany sady mangovitra be. Saholy a! Saholy a! Maninona ianao? Aiza ny marary anao e? Lasany, lasany daholo hoa ny fananana rehetra e! Lasany! Aa! Soa fa tonga ianao ry Miangaly a! Vaka mihitsy ny saiko ato anaka. Fa misy inona indray ry Dada a? Hum! Mila hoentina any amin'ny dokotera mihitsy ny reninareo fa mbola marary e! Tsapao anie e! Ao e! Oay! Eny tokoa! Manavy angamba. Hum, misy vola aty nefa mety tsy ho ampy. Ah, andao aloha ho entina ihany izy aloha e. Mba nanaiky ilay dokotera hoe aterina ny ambim-bolany. Hum, tsy hamitaka azy aho ka. Ateriko ny azy vao mahazo an. Ary aleo ampiasaina aloha izany ireto dia miverina raha tsy misy fiovana. Za koa ary anaka ohatry ny hoe nifindran'le aretina ko. Hum, ataovy tsara aloha izay hahasalama anao ry dada ka. Marina e. Manjary tsy misy hikarakara an'i neny indray sady voatery tsy hiasa indray ary raha sanatria marary eo koa ianao. Eny anaka. Eh, sady efa mikarama betsaka ange aho izao e. Hivadika asa? Eny re anaka o. Hody tsy ho ela, vita ihany lahy ny fianarako. Miasa avy hatrany hono aho rehefa tonga any Dago. Dia ho tia amin'izay kosa angamba Fitia raha mbola tsy manambady eh. Asa! Nanao ahoana tokoa re izy izay ihany e? Tampoka be koa moa no nandehanako ka tsy afaka naka fifandraisana tamin'ny miangaly akory aho e. Dia tsy nahavita an'ity olon-kafa mihitsy aho. Izay nandalo rehetra dia tsy naharitra e. Tsy voafafa ato am-poko sy ato an-tsaiko mihitsy ny kala fitia kely. Nisy zavatra maro no nentiko ireto e. Ateriko ao amin'ny tranon'ny ray aman-drenin'izy roa vavy ireto. Ary raha sendra tsy eo intsony moa ry zareo fa lasa nanambady ohatra. Asa! O ry dada a! Toa mihikivy indray aho amin'ity tsy fahasalamanareo roa ity ka. Ny asako anefa efa mitsara izao. Hum, aza atao mahakivy anao izany ry Miangaly a! Aretin'antitra koa anie ny ahy sy ny azy e! Malahelo matetika amin'ny fitia fotsiny koa anie ahy io e! Ka efa niara-nitady azy foana teny nge tsika fa tsy nahita e! Asa re anaka! Sady efa nandefa antso tamin'ny radio sy télé koa aza! Dia inona indray izany ny ankoatrin'izay azo atao? Ka angamba anaka any amin'ny faritany any izy ko! Dia tsy nandalo intsony mihitsy kosa ve? Hum, tsy mampaninona ahy ny mitondra anareo miverina any amin'ny dokotera raha vao mahazo vola aho ka. Fa hono aho, inona moa izany izao ny sakafo tian'i Dada hohanina e? Neny mantsy ity toa tsy mahalatsaka mihitsy. Ka hum, andramo ataovy lasopy fotsiny indray hoe anaka? Hay, handeha hiantsena vetivety ary aloha izany aho e. Lozako kely nareo. Ndao anaka. Tena lalina izany. Efa olon-kafa no mipetraka ao amin'ny tranon-dry Miangaly. Namidy hono ny trano. Fa inona ara no mbola nanjo an-dry zareo indray e? Hum, andraso fa hanantona ny fokontany aho rahampitso hitady ny misy azy ireo ka. Oay! Tena efa mitelo aika izao. Hitako any tena noana be. Hum, andraso ajanoko ny fiara dia hiditra hisakafo ato aho aloha ka. Hotely vaovao eto amin'ny tanàna koa angamba izany raitra dia raitra izany ka. Sady be olona. Asa, mety ho tsara sakafo koa angamba. Ee. Karazan-tsakafo malagasy sy vahiny isan-karazany. Aleo rangahy nahandro gasy aloha no atao. mihitsy. Aleo handroso etsy amin'itsy trano fitaratra itsy aloha handoa vola fa lany ireto sady afa-po tsara mihitsy aho ka. Ah, ny reto ny ahy madama azafady a. Ary tena mankafy ny vita malagasy ange ramose izany e. Oay! Ary feo toa efa reko anie izy izany e. Izy koa moa mbola miondrika dia tsy tazako. Ah, ka tsara anie ny vita malagasy e. Ndreto ary ny famerim-bolanao ramose a. Hay! Ary. Miangaly ve ianao? Eny ry miantsa. Oay! Ary tonga oviana ianao? Tena hitako teo fa tena tsy vahiny amiko le feo anao e, raha vao naheno anao niteny teo aho. Ka manahoana aloha ianao e? Salama ry miantsa a! Izao hitanao izao. Ka inona ary aloha ny vaovao e? Nifindra trano hono nareo? Ee, betsaka ny vaovao ry miantsa a! Azonao andrasana vetivety any ivelany ary ve za e? Efa hirava koa mantsy aho izao. Aa, tsy maninona ka! Sady ianao koa nge mbola am-perinasa tsy tokony ho korontanina e! Hay, izay ary fa rehefa avy eo e! Eny ary e! Ok zay ry Miangaly a! Fa zao an, vonona ny hanampy anao aho ry Miangaly a! Ho tatavintsika amin'ny fomba rehetra fitia. Ho karakaraiko ihany koa ireo ray aman-dreninao. Ka vonona ary ve ianao izao dia izao hijery azy ireo e? Miakara ny fiara dia ndao tsika ary handeha. Dia ny fitaovanao aiza daholo? Ah, ndray, tsy misaraka amiko ireny sao misy tampoka ary miangaly ah. Efa hatramin'izay mihitsy izany fa tsy hoe vao izao. Hay, ndao ary e. Mandrosoa ry miantsa a! Ato sisa ny nifaranay. Dokotera namako io ry dada a! Ay! Tena mampalahelo tokoa ny nifaran'ireto olona ireto a! Faly mandray anao re tompoko ô! Mandrosoa e! Tena reraka be tokoa ny fahitako anareo mivady izany e! Indrindra fa ny mamanao ry Miangaly a! Andraso e! Avo dia avo ny hafanan'izy ireo an! Dia atao ahoana izany ry Miantsa? Ka tsara raha hiditra hopitaly faran'izay haingana izy ireo e! Hay! Andao ary atao raha izay no mahasoa azy ireo e! Aleo angorona entana izay ilaina dia andeha tsika. Hay, ary tena efa ora maharitra ihany izay miantsa no niaraka tamin'ireo dokotera tao. Toa mifamezivezy be ihany. Asa ihany sy aoka. Hum, toa mampitaintaina ahy izy izany. Hay, ty kosa eto fa tamy miantsa ka. Ka nanahoana izy tao ry miantsa? Toa efa dia ela be eriko. Efa nanao ny fara fahaizanay sy izay azonay natao ihany izay rehetra ry miangaly fa. Fa ahoana e? Tsy tana re ny ain'ny reninao e. Ah! O ry miantsa a! Ah, tsy marina izany e. Miangaly a! Mahereza ianao dia mahaiza mionona. Jereo tsinjovy ny rainao mbola tsaboina. Ah! Avelao aho hiditra hijery azy ireo ao e. Tsy azonao idirana any ry Miangaly a. Satria nahoana e? Satria areti-mifindra mahafaty faran'izay haingana no nanjo an'izy mivady. Ah! Aretina inona? Pesta ry Miangaly no nahazo azy e. Pesta? Mbola ho zahana koa ny anao sao efa nifindrany ihany koa. Ny rainao moa mbola mila fitsaboana be. Izy aloha mety hisy fanantenana ihany ny aminy e. Mikatona tsy azo aleha ihany koa ny tranonareo ary ho rarafana fanafody faran'izay maika. Dia ho aiza aho izany ry Miantsa a? Rehefa hita ny valim-pizahana fa hoe tsy maninona ianao an, dia azoko atao ny mampiantrano anao any amin'ny ray aman-dreniko aloha mandra-paha. Ka rahoviana izany? Zao dia zao ka. Mandrosoa aloha ianao e. Hiantso tompon'andraikitra aho aloha. Misaotra ry Miantsa a. Ka nanao ahoana ny valin'ny fizahana nataonao ahy ry Miantsa? Mhm. Aza matahotra fa tsy naninona ianao e. Tena nahagaga mihitsy. Misaotra anao aho Andriamanitra o. Ary dada nanao ahoana? Efa mimahazo aina izy ao ka. Fa mbola tsy azo tsidihana hoy aho aloha. Miomàna ary dia ndao ary ho any aminay aloha e. Zaza mihanta aho. Nanao izay danin'ny kiboko sy ny sitrapoko ary ny mokon-dohako. Mihamarary aho ary ho faty tsy ho ela. Dia hody aho ho any amin'i Dada sy Neny ary miangaly. Aleoko maty eo anilan'izy ireo na dia toy izao aza ny niafarako. Raha eto aho, mety hisy hanipy any an-tatatra any ny fatiko. Tapaka ny hevitro hoe lasa aho. Manofa trano amin-dRasoherina ry zareo no henoko farany. Ahoana hoy ry zareo izao raha mahita ahy? Asa. Ry eny ilay trano. Ndry. Ary toa tsy azo idirana. Fa maninona? Inona no tranga tato? Andraso hoe anontaniako ery amin'iretsy olona mitangorona iretsy. Ka nanao ahoana dada izay? Ee, salama fa mbola reradreraka kely anako. Hum, tohizo tsara fotsiny ny fanafody e. Za koa isaky ny tonga dia mandalo mijery anao foana koa e. Misaotra e. Tena misaotra indrindra ry Miantsa a. Raha tsy nisy anao koa angamba dia tsy haiko intsony. Hum, ny anao koa dia izany foana. Hum, sady hifindra amin'izay izay sy dada amin'ny faran'ny volana io. Tsy mandroaka anareo anie aho e. Raha te hijanona nareo, malalaka ny trano. Eny e, dia ho hita eo re izany anako. Izy mba hanody aloha indray aho androany. Ary aleo andalana miantsaka. Efa tamin'ny fotoana nahitako an'i Miantsa voalohany no tiako izy. Izy nefa toa tokam-po tahaka ny siniko. Tsy mahalala hafa afa-tsy rano. Toa tsy mahita akory hoe misy aho. Ha, io tokoa ary izy io am-baravarana io. Mbola miasa be nga izy izany e? Ah, ah, fa misy inona ry Miangaly a? Tsy salama nga dadabary sa? Ianao koa ity taitay bombina a! Ny Ravaloha dia nandalo taty aminao ko. Hay ve, andraso ara fa hiaraka hody tsika e, efa hody aho mantsy izao. Hay, fa aiza ny fiaranao? Simba dia mbola nampidirina garazy ka handray bus izany tsika. Ee, raha tsy mampaninona anao e, dia andao tsika handeha tongotra sady mba mitsangatsangana. Vao maika raha tsara ry Miangaly a! Fa ahoana ry Miangaly? Eny ry Miantsa. Mbola misy zavatra tsy notantarainao ahy sa? Toy ny hoe ahoana ry Miantsa? Nanakarama mpitsongodia dia nitady momba ny fitia. Ary fantatro fa lasa mpivaro-tena izy ary manana sary manaporofo an'izany aho. Miantsa a! Satria menatra anao aho. Ka tsy mahasoa anao anefa ny mandainga e. Tena miala tsiny re ry Miantsa a. Ary andao hisotro ranom-boankazo kely eto aloha e. Andao ary e. Madama sy Ramose ô! Mba mangataka re tompoko fa noana sady marary e! Mba hentrao re e! Andray marina! Tena mivoaka fofona mahasafotra ity ramatoa ity fa andao hiala haingana eto ka! Miangavy re tompoko ô! Milela-panadia e! Ho tahin'Andriamanitra nareo e! Hum, misy azoko omena azy ity ry Miantsa fa avelao omena azy a! Sady toa mampalahelo ery ity iziko. Ty kia a! Misaotra anao madama a! Ary toa olona fantatro anie izy izany e! Marina tsy andraso hoe enjehako e! E! Azafady anie e! Fa inona ihany ny anao e? Tsy efa nomena ve teo? Tsy tsy miantsa sy miangaly ve nareo? A! Fa iza ianao? Andray! Dia tena tsy fantatrareo intsony tokoa ve ary miantsa sy miangaly a? Jereo tsara a! Andriamanitro ô! I Fitia ve? I Hendry miangaly a! Izao sisa ny hiafarako. Maninona tsara? Tena ianao ve io ry Fitia a? Eny tokoa. Tsy misy hamantarana ahy intsony hatramin'ny feoko angamba. Tena tsy mino aho ka! Fa naninona loatra ity ndry e? Hay! Ary andraso anao f'ity akanjoko ity. Tantara lava be ny amin'izany ry zareo a! Ah! Tsy poziko toy izao no ahitako anao ry fitia. Indrisy mantsy. Miantsa, miangavy anao aho mba hanaiky hampiantrano an'ity zandriko resy ity. Raha tsy mety amin'ny tokantranonareo mivady dia avelao aho eto e! Mivady? Vao haingana anie niverenako sy nahatongavako teto ry fitia e! Ah, eto izy ry Miangaly a! Misaotra ry Miantsa a! Dia mifona tamin'ny fahiny aho e! Eh, tsy nanampo ny hahita anao toy izao ary fitia. Faly aho fa hitako indray ianao anaka. Ary ny momba anao indray ry miantsa, Andriamanitra anie hamaly ny soa vitanao rehetra. Hay moa ianao ilay tovolahy nahilikilika iny no namonjy anay indray izao ko. Tantara efa lasa fahiny izany ry Dadabary ka tsy hiverenana intsony e! Ka araka ny efa notantaraiko anareo teo dia olona efa miandry fahafatesana aho izao e! Aza misahirana amiko akory. Mbola lavinao toy ny fahiny izany raha hiala nenina aminao aho? Za ve? Eny oa! Tsy mendrika ny ataonao an'izany ary miantsa raha ny nataoko anao aho. Hum, tadidio tsara ary nefa ry Fitia fa i Miantsa fony izy mbola tsy tafavoaka ho dokotera no nanavotra an'i Henry tao anaty fahafatesana tamin'iny fandidiana iny. Marina ve izany ry Miantsa? Marina izany ry Fitia a. Ary aoka izay aloha e. Tsara raha maka aina be aloha rehefa tena madio tsara. Mijery izay azoko atao anao aho rahampitso. Herinandro aho izay no teto. Miha marary hatrany aho. Na dia efa manao izay azony atao aza miantsa. Ah, tena henjana ny fiotan'ny fiainana ka. Manahoana ry izay ry Fitia? Eo an-dalam-pitsaboana ny dokotera e. Hum, za andeha hiasa dia mandalo kely e. Sady sahirana amin'ilay trano hifindrantsika koa aho. Tsy tiako mantsy raha ela loatra tsika ny ato amin-dry Miantsako. Sao dia masosotra amin'ny ray aman-dreniny. Fa ahoana akia ry Miangaly? Eh, ahoana izay ry Fitia? Fa angaha akia dia tsy mifankatia mihitsy ndry sy Miantsa? Hum, toa tsy mieritreritra an'izany akory arako. I Miantsa ary toa mamoy fo be izany ko. Ary ndry ve nefa tia azy? Eh, tiako ihany izy saingy toa tsy tazany ahy e. Zay akia fa tara a, rahariva mihaona. Ah, nanahoana hono izay no narary tato e? Ah, maly tsy miova e. Ka efa mba manao izay ho afako ary fitia. Ka misaotra anao ry miantsa fa zao e. Mangata-pamelana aminao aho. Avelao ny tsy nety nataoko rehetra anao fahiny. Tsy mitana alahelo aminao aho ry fitia. Porofon'izany anie izao fitsaboako anao izao e. Fantatrao tsara anefa fa tsy ho sitrana intsony aho. Iza no mahalala an'izany atao hoe miracle izany? Efa navotana foana aho e. Tsy nety niova. Mendrika ahy angamba izao. Fa izao ry Miantsa, misy fangatahana lehibe tiako atao aminao. Inona izany ry Fitia sao tsy azoko atao mantsy? Mino aho fa ho azonao atao tsara ilay izy. Mino anao aho. Tsy anjarako ianao hatramin'izay ka ho mandrakizay e. Nefa miangavy anao aho, tiavo miangaly, meo azy daholo ny fitiavana nitiavanao ahy fahiny, raha mbola tsy lasan'olona ny fonao. Fangatahako aminao alohan'ny hikipian'ny masoko izany. Ah, tsy fantatro aloha ry Fitia a. Iza no mendrika anao e? Mba ekeo ny fangatahako ry Miantsa. Ah, ah, tsy haiko aloha e. Aleo aloha hamonjy ny asako aho, dia indreto ny fanafodinao dia andro. Ary andraso aloha hanome sakafo an'i Fitia fa toa tsy tazako nivoaka teo mihitsy izy androany tontoloko. Efa ho avy daholo koa izay ny mpiasa. Fitia! Fitia ô! Ô Fitia! Ohatray! Ary toa tsy mamaly? Sa matory ary ve? Lasa aloha jerena ka. Andriamanitro ô! Fitia! Inona no tiana ataonao e? Na nanto-tena izy marina, lanitro ô! Fitia! Lasa aloha ampidinina. Zay! Fa dia nahoana loatra re anako ô? Hay! Tena tsy miaina intsony ity! Vonjeo re! Vonjeo re re olona ô! Ay, efa tato ivelany tato ianao ry Miantsa. Efa ela ve? Ehe, tazako mbola miasa be dia tsy nitsofoka. Ka handeha tongotra sa? Efa vita ny fiara ka. Andao miakara. Ay. Oay! Ary misy inona ary miantsa? Inona daholo ireto fiara mijanona toa an'ny mpamonjy voina sy ny polisy ireto? Ary toa feno olona mitangorona koa. Ajanony e ny fiaranao. Dada, fa misy inona? Miangaly a! Namono teny fitia anaka. Nananton-tena izy e. Dray! Enim-bolana izay fitia no maty. Telo volana izay no nahavitany mariazinay sy Miantsa araka ny fanirian'i Fitia. Mifankatia ihany koa izahay na dia izany aza. Milamina tsara ny fiainanay ankehitriny. Dada koa salama tsara na dia mafy sy mangidy ary mafaitra aza iny sedra mahamay nanjo anay iny. Renareo teo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Sedra mahamay. Nosoratan'i Voahangy Nirina Francia, novelomin'i Faly Rakoto miaraka amin'i Niravo Mihaja Nirina, Oly. Nandray feo sy nanantontosa, Tovo Razanamamonjy sy Olosoa.